Taiza vatana, fandaharana ara-pahasalamana, iresahana mahakasika amin'ny fahasalamana amin'ny lafiny rehetra sy ho an'ny sokajin'olona rehetra, ifampizarana torohevitra mahasoa. Fel mera batika rehetra izay manaraka ny fandaharana taiza vatana eto amin'ny 23 teboka valo. Ny fandaharana taiza vatana moa dia fandaharana ara-pahasalamana resadresahana momba ny fahasalamana amin'ny lafiny rehetra sy ho an'ny sokajin'olona rehetra. Herinandro vaovao moa no diavintsika aloetra vaovao ihany koa no fahafantarana anao amin'izany. Ka amin'izany indrindra no iresana momba ny mila mijery maso izay iarahana amin'ny docteur Fidy Barniena avy eo amin'ny klinika Fidy Ambatomainty. Inona moa izany dokotera misorotra hamantarana hoe mila mijery maso ny olona anankiray? Ny sorotra hamantarana hoe mila mijery maso ny olona anankiray dia mazava ho azy fa rehefa miena na miaratsy ny fahitana. Zay aloha voalohany indrindra. Ohatra hoe lasa tsy mahavaky soratra intsony izy, indrindra fa nolo-dehibe zany, lasa manjavona daholo izay jerevana, indraindray ohatra manoloroa maso na mijery akaiky izany na mijery lavitra, dikan'izany zany dia manatona dokotera fa mety mila solomaso zany. Ny ankizy ohatra mamaky teny izy dia afangarony foana le vaky teny le vakiny manoratra izy de lasa tsy maintsy le soratra fa lasa mivilambilana sady lasa mety hoe fangaro de na masiany mpampianatra mamaky teny ny amin'ny tableau izy de tsy mahita izy mitaraina hoe tsy hitako na zavatra hafa ny tononiny de raha zay raha zazakely zay satria zaza moko tsy miteny fa vaniny afantarana azy le zavatra tsy afa zay mivakiny tsy hitany zay zany no famala voalohany na lehibe zao ohatra ndraindray ohatra hoe tsy mahita rehefa arivariva amin'ny tsapatsapy izy miena zany le fahitana tsy mahita raha vao maizina na dia mitemitsy izy hoe manjavona na mahita zavatra hafa ohatra matromatroka na ndraindray lasa voafetraka ny zavatra jerena tsika zao raha mijery dia ohatra somary mahita manjavonjavo manodidina fa ndraindray lasa ohatra hoe boribory kely fotsiny mahita sisany dia zany zao na dia misy koa tena tsy mahita misy tapaka teo olon-dehibe tena voan'izay tapitapy koa dia tsy mahita maso dia mamonjy dokotera. Ny maso no ifampizarana. Ny tapany faharoa fandaharana ny maso ifampizarana amin'ny tian'io tia dia ireo sakafo mila hanina raha toa ka mahatsiaro sempotsempotra ianao na marary tenda. Ka voalohany amin'izany indrindra ny kanela sy tantely izay manamafy ny hery fiarovana. Toy izao ary fomba fanaovana azy. Mihinana tantely mafana iray sotro fihinanana dia afangaro tamin'ny vovoka kanela atsasaky ny sotro izany. Eo ihany koa ny ranona voasary makirana izay manankarena vitamine C ary izay antiseptika natoraly ihany koa izany hoe manamafy ny hery fiarovana izy ireny. Toy izao ary ny fomba fanaovana azy. Raha rahanao ranona voasary makirana ny rano iray kaopy iray dia iny no sotroinao. Eo koa ny tamotamo izay antivirala sy antimikrobien ary antiseptika natoraly izy ireny. Izany hoe manampianao hisoroka ny gripa izany ny tamotamo. Toy izao ary ny fomba fikarakarana azy. Rarahana tamotamo roa sotro kely anaty rano mangotraka iray tasy dia iny no sotroinao avy eo. Dia izay indray aloha fandaharantsika tamin'ity androany ity e, dia manome fotoana anao amin'ny rapidy tahaka izao indray dia mirary soa daholo. Taiza vatana, fandaharana ara-pahasalamana, iresahana mahakasika ny fahasalamana amin'ny lafiny rehetra sy ho an'ny sokajin'olona rehetra, ifampizarana torohevitra mahasoa.